miova endrika tanteraka ny ORTM nosy vita ny asa fanavaozana teto amin'ny TVM sy ny RNM. No marina tamin'ity 3 desambra ity ny andro iraisam-pirenena ho an'ireo olona manana fahasembanana. Mitoy ny fitsiriana isam-paritra ataon'ny ministry ny varotra ahafahana mametraka orinasa mamaly ny filan'ny faritra tsiraray. Santiona mbavao ny televiziona malagasy atolotry mampionina rakotoarsan. Alakamisy fahatelo ny volana desambra 2024 magnanakory atsika jiaby tonga soa atao anatin'ny fampalalambavao ny televiziona malagasy amin'ity matonaly ity araky ny hitatsika izao dia nohatsaraina tanteraka ny endriky ny fampalalambavao eto amin'ny televiziona malagasy ka izara roa mazava tsara izany ny tapany voalohany anaranao anireo vaovao anivy ny ministera samihafa sy ny vaovao ara-panjakana fa ny tapany faharoa kosa indray aranao boka eo izay amin'ny endriny hafa mihitsy dia anaranao anireo vaovao maro lafy notrandrany mpanao gazety teto amin'ny TVM. Ny tapany voalohany no andeha isantarantsika n'izao fampalalambavao izao dia manodidina ny fanavaozana natao teto anivy ny ORTM ihany isany niatrika ny lanonana fampafantarana anireo zavabita teto anivy ny ORTM mo ny Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta tamin'ity androany ity nambarany tao anatin'izany fa mitaky fomba fisainana vaovao ny fitantanana ny fananam-bahoaka tahaka itony ny TVM sy ny RNM mo izay anisany andrareza ny hainao manjery eto amin'ny firenena. Aurélia Rafringa sy Fanirikely no hitatra ny andinindininy izay. Mitaky fanovana ny tsy fanekena ny zavanisy sy naomby hatramin'izay teto amin'ny firenena. Mandray anjara amin'izany ny sampana rehetra, anisan'izay ny ministerna serasera sy ny kolotsaina tamin'izao fanavaozana napetraka teto amin'ny ORTM izao. Adiditsika zay mpisehatra ao anatin'izany fampandrosoana na fandrosoana ny hainao manjery zany dia ny iay atrany ny fitaovana ray lehibe ho amin'ny firenena malagasy. Tsy tokony hisy tsony izay fotoana anapotehitsika zany fananana iombonana zany. Manana didy lehibe amin'ny fanabeazana olombanona ny hainao manjery mpanjakana. Ny zavatra ibandinatsika ny hoavy ny ampitso dia ny famokarana fandaharana. Ataoko fa adidy ny hainao manjery mbahoaka ny tsy maintsy jerena hatrany ny ezaka rehetrarehetra. Anisan'izany ny fanamby irovantsika ny tontolo iainantsika. Tokony hijerenany maholona hitatsika fa ilaina ny fanabeazana aizana eto amintsika izay mba ahafahantsika tena ikolokolo tokoa ny fianakaviana sy ny ankohonana malagasy. Mitohy hatrany ny ezaka ary hitohy amin'ny tsaratsara tokoa. Mbola mandidina n'izay vaovao izay hatrany mitohy hatrany ny ezaka amin'ny fanatsarana ataon'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina ho an'ny eto anivy ny ORTM ankoatr'ireo fotodrafitrasa vaovao sy mpanavaozana dia fitaovana mariky ny toetrandro no hita ao amin'ny TVM sy RNM amin'izao fotoana izao. Aurélia Rafringa sy Fanirikely hatrany. Apetraka amin'ny toerana no mendrika ny vahoaka malagasy ny hainao manjery pirenena. Na sy mpanavaozana noho izany ny fotodrafitrasa teto amin'ny ORTM ary novatsiana fitaovana maharaka ny toetrandro. Ny voatra nanaraka izany koa ny vontoatin'ireo fandarana misy ato amin'ny TVM sy RNM. Efa navita studio telo lehibe ny plateau ny fandarana devitra io zao tsy mbola nisy hatramin'izay mihitsy fa dia mbola vao niforonina no avoazana sy natsaraina ny plateau ny vaovao an-tsary nanao plateau vaovao tsika ho an'ny fandarana maraina karakory atsika jiaby ny amin'ny RNM dia nomena studio moderne sambany ihany koa tao anatin'ny taona maro nanomboka tamin'ny 2024 vao tena nivadika stéréo tanteraka ny RNM eny manerana ny Madagasikara. Vinany ministry ny serasera sy ny kolotsaina ny ametraka mozea sy toerana malalaka ahafahana manao fampisehoana. Mirotsaka eo amin'ny sehatry ny concurrence zany amin'ireo hainao manjery tsy miankina dia manana vinavina ametraka ohatrany hoe toerana anaovana fampisehoana dia ametraka ihany koa musée ny radio et télévision nationale zany hoe vakoka zany hitahirizana andreo tsy totany ela. Anisany angadina nanana sy vina hitana izao fanavaozana nisy teto amin'ny ORTM izao ny fahaiza mitantana teo amin'ny rafitra misy eo amin'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina.
Fa nandritra ny lanonana fampahafantarana ny zava-bita teto anivon'ny ORTM ny maraina teo iny no nanararaotra nanontany ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta ireo mpanao gazety tonga teto an-toerana tamin'ity androany ity mahakasika ny vidim-bary amin'izao fotoana izao. Fantatra tokoa mantsy fa miamahazo aina ny vola malagasy ankehitriny saingy etsy andanin'izay dia miakatra hatrany ny vidim-bary manerana nosy nanambara moa ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta fa hojerena aingana ny vahaolana mahakasik'izay fanampanazavana. Hisy fivoriana tsy ho ela atao hijerena ny vahaolana amin'ny fidangan'ny vidim-bary eto Madagasikara, hoy ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta. Dia hiady atsika amin'ny fampiakarany vidim-bary izay tsy fanentina akory amin'ny vidiny vidianana zero azy. Misy fivoriana izay ho atao tsy ho ela mba hijerena izany hoe finiavany rehetrarehetra tena tsy anararoatra ny zava-misy amin'izao fotoana zao. Raha jerentsika ny sandam-bola malagasy dia efa misy ezaka zany nataontsika amin'izao fotoana zao amin'izay fampidirana ny vola vahiny. Avy eo koa ny ezaka mba ahafahana mba mitazona ny sandam-bolantsika. Indika zany fa tsy tokony fanazavana ny hoe ny fiakarana ny vidim-bary ny fitodongan'ny sandam-bolantsika. Fantatsika fa ao anatin'ny fotoana izay sy ny soudure dia fotoana fambolem-bary zany. Indika zany fa miena ny vokabary izay azo entitsika eo amin'ny tsenam-bary eto amintsika amin'izao fotoana zao. Efa mametraka paikady rehetra hiarovana ny mpanjifa amin'izao fiakarany vidim-bary izao ny ministeran'ny varotra. Fa eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa indray androany no andro maneran-tany ho an'ny olona manana fahasembanana ho an'ny Madagasikara manokana dia efa voafaritra mazava ny politika mpanjakana mia an'ireo olona manana fahasembanana ireo. Anisan'ny goavana amin'izany moa ny fananganana foto-drafitrasa manokana ho azy ireo. Anisan'ny namafisy ny ministry ny mponina moa izany tao anatin'izay fanamarina ny andro maneran-tany ho an'ny olona manana fahasembanana izay. Jakasera Andrina Arsosi Andry Rambemebelo. Anatin'ny mpiarabelona ny olona manana fahasembanana ny fanatsarana ny fiainan'ny mpiarabelona dia ao anatin'ny velorano faefatra, vadimy ary fahenina. Midika izany fa efa matipaika amin'ny politika mpanjakana ho fiahiana azy ireo. Goavana amin'izany ny fananganana hevitoerana manokana ho an'ny sembana. Maro dia maro ireo olo sembana ireo. Ny fitondram-panjakana izay tarehin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia tsy hagnavaka izy ireny. Tsy ho hisy olona voahilikilika intsony izay hisitraka ny zony amin'ny maha olom-pirenena anazy. Ny ministeran'ny mponina izay sahan'ny tenako moa zany isany manana vina izay vinan'ny filoham-pirenena ihany. Hametraka ihany koa ny votoerana ho an'ireny trapasembanana ireny. Izay isany apetraka magneran'i Madagasikara. Nandritra amin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana notoloran'ny ministry ny mponina fitaovana sy sakafo izy ireo ary notsidihiny ihany koa ny trano eva mirakitra ny asa tanan'ny sembana. Ao anatin'izay vaovao mahakasika ny olona manana fahasembanana izay hatrany saingy eo amin'ny resaka fanabeazana azy ireo. Fanabeazana sy fampianarana manokana nomena ireo ankizy na zaza na tanora manana fahasembanana. Antony indrindra namola volany teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena rafim-panabeazana mifanaraka amin'ny filan'izy ireo. Nampahafantarina moa izany androany tao anatin'izay andro maneran-tany ho an'ny olona manana fahasembanana izay. Tojo fanomezana Christian Rakoto Arso ary Andry Razonarvao no hitatitra an'izay. Efa manana asom-piofanana na module de formation continue ho an'ny mpampianatra am-perinasa mampianatra ireo zaza sy ankizy manana fahasembanana ny eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Afaka manantona avy hatrany ny tompona andraikitra misana ny éducation non formelle ao amin'ny ministera ireo mpampianatra mila fanampiana. Misy équipe pédagogique, misy équipe de formateur ao ministère marobe izy ireo afaka manome fofanana izay mifanaraka amin'ny filan'ireo mpampianatra. Ao anatin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana izao dia nijery azy ireo manokana ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena nisy ny fitaovana natolotra niaraka tamin'ny UNICEF ho an'ny EPP Ambohidro izay sekoly mampiaty sy ny association culturelle pour la bienfaisance des handicapés mentaux teto Ambohimirary. Fitaovam-pianarana hitsinjovana ny fahasarana ny ray aman-dreny, fitaovana ento-mampianatra anampian'ireo mpampianatra no natolotra tamin'izany. Nisy ihany koa ny fanitanana ny amin'ny tsy tokony anilikiliana azy ireo.
eo amin'ny vaovao politika kosa indray dia efa eny anivony ny anteny mirandoolona amin'izao fotoana izao ny volavolan-dalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana raiky amby roapolo sy roa arivo raha efa nolanina teny anivony anteny miram-pirenena moa izany rehetra izany. Araka izany dia manana efatra amby folo andro manomboka amin'ny fahafito amby roapolo ny volana novambra ireo olona ireo andraisan'izy ireo fanapahan-kevitra. Bertrand Ranaivo Manana. Tsy nisy zavatra tapaka tamin'ny asam-boamera ny fanaovan'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola andaniny sy ny voamera ara-bolany ny anteny miran-dolona ankilany rehefa avy ny kiatotrano nandritra ny adiny roa ora teo eo ny rotota ny vory. Asam-boamera izay miantoka ny fikirakirana sy fandiniana ara-teknika ny volan'ny teti-bola tahaka itony mialohan'ny fanolorana azy eo anivon'ny fivoriana azon'ny be sy ny maro atrehina entina manao ny ady hevitra mialohan'ny fankatoavana. Nilaza moa ireo olona mpikambana ao amin'ny voamera ara-bola taorian'ny fivoriana fa mitoy ny fandiniana ny raharaha eto anivon'ny anteny miran-dolona araka ny voalazan'ny lalàna mandra-pahatonga ny fotoam-pamaranana. Tsy fantatra mazava kosa tena hevitra izy ireo mikasika ny fandiniana ity LFI raiky amby roapolo sy roa arivo ity. Maly moa ity volavolana teti-bola ity dia nosedraina niaraka tamin'ny vondro ny mpandraharaha sy ny fiarahamonim-pirenena nentina nanaovana ny fankahakevitra. Falafomba hafa nanatanteraka atrikasa ny teo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy sy ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jona ary ireo mpiara-mombona antoka amin'izy ireo. Antoka isian'ny fampandrosoana ara-toe-karena sy ny fiarovana eo amin'ny tontolo iainana moa ny fisian'ny drafim-pandaminana ny ranomasina. Maritra Ramarokoto sy Ernirina Rasoloarjona. Ampivoatra ny toe-karena amin'ny ankapobeny firenena sy anova ny fari-piainana ny vahoaka mivelona amin'ny ranomasina, ny fisian'ny drafitra fandaminana ny fari-dranomasina sy ny moron-dranomasina azo trandrahana eto Madagasikara. Miara-misalama ny famolavolana ny drafitra asa ho amin'izany ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina ary ny mpiara-mombona antoka iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny USAID. Tsy maintsy manana safiditsika amin'ny ela-dranomasina anankiray ohatra dia tsy maintsy fantatra ny hoe fanaovana fizahatany dia tsy misy afa-tsy fizahatany no azo atao zany ary ny ela-dranomasina sasany mety anaovana fitrandrahana an-dranomasina inona koa ireo fepetra tokony ho raisina mba tsy hanimba ny tontolo iainana ohatra sy tsy hasimba ihany koa ny jono sy ny fivelomany olona maro samihafa. Mila zany tsika politika na manokana sy planification ahafahan'ireo tsirairay avy ireo manana fomba fijery ombonana amin'ny tantanana ny ranomasina eto amintsika. Dingana ho atao ny antarana ny fari-dranomasina azo ny Madagasikara trandrahana ao amin'ny ilany Andriafanosy. Fantatra ihany koa fa volan'ny tapitrisan'ny maro isan-taona no very noho ny tsy mbola fisian'ny drafitra fandaminana ny ranomasina eo. Eo amin'ny vaovaon'ny toe-karena kosa indray no anomboantsika sy anohizantsika an'izao vaovao tapany voalohany izao mijery fotony toe-karena ametrahana ireo tetikasa hodiny anodinana ireo vokatra ao Andatabo ao anatin'ny fanatanterana ny forum business régional any Toliara moa ny ministry ny indostria ny varitra ary ny asa tanana. Marceliara Volonjanahary, TVM Toliara. Eto Andatabo no hametrahana ny tetikasa fanodinana ireo vokatra ato amin'ny faritra Tsimondrefana na projet de transformation agro-industrielle du Sud-Ouest izay vokatry ny fiara-miasa amin'ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana. Nidina ifotony nijery ny zava-misy teto Andatabo ny ministry ny indostria, ny varotra ary ny asa tanana. Andraisantsika ny fanodinana ny vokatra rehetra misy amin'ity toerana ity indrindra ihany koa ny eo amin'ny resaka jono, ny ressources halieutiques zany ary ahafahantsika mampiroborobo ny sehatry ny indostria manodina izany vokatra aty amin'ny faritra Tsimondrefana izany. Anatin'izay le projet de transformation agro-industrielle du Sud-Ouest zay ihany dia isy ihany koa mitoby fanangonam-bokatra ho hitantsika amin'ny district Anakenina aty amin'ny faritra Tsimondrefana. Izany rehetrarehetra izany dia ahafahana mandrindra ny sehatry ny fanodinana vokatra any amin'ny fanangonana ny vokatra zany ho ahodina na ho an'ny tsena anatiny na ho an'ny tsena fanondranana ny ivelany. Tafiditra amin'ny fanatanterahana ny velirano fahafito miompana amin'ny fampiroboroboana ny indostria eto Madagasikara ny fametrahana izao tetikasa eto Andatabo izao.
Klasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny tapany faharoa ny fampalalambavao ny televiziona malagasy isika araky nefa nampahafantarina antsika teny Ampiandohany ny tapany faharoa no anaranao ireo vaovao maro lafy no trandrany mpanao gazety teto amin'ny TVM anomboantsika izany araky nefa nambara teny Ampiandohany dia foto-drafitra samaro no nasipana-vaozana eto amin'ny ORTM misongadina amin'izany ireo fitaovana marika ny toetrandro ampiasaina ankehitriny ary manerana ny Madagasikara. Orila Rafringa sy fanirikely. Ny rosotsy kelikely tamin'ny fiovana ao amin'ny tsaratsara koa ny tetonivo ny ORTM tato anatiny roa taona latsaka. Nasimpanamboarana teto amin'ny TVM ny studio mirefy 500 metatra tora-droa miaraka amin'ireo fitaovana mifandraika amin'izany ahitana plateau efatra. Nanamboarana studio manokana ihany koa ny fandaharana ady hevitra. Tsy latsa-danja tamin'izany ny studio ny vaovaon-tsary nanomboka ny volana Marsa 2022 ka mbola mitohy ny fanatsarana hatramin'izao. Natao moderna ny studio teto amin'ny RNM. Ny atsara ny feo izay nivadika ho stereo nanomboka tamin'ny taondasa amin'ny onjam-pirenena manerana ny nosy izany. Ny tranobe ny ORTM nahitam-panavaozana koa na ny tety ivelany na ny ato anatiny. Tafiditra tao anatin'izany ny famerenana indray ny ascenseur izay tsy nisy intsony hatramin'ny taona 2022. Eo koa ny zaridaina vaovao no volena ato amin'ny riana voalohany manana endrika manintona iasa. Saika nisy sy nahitam-panavaozana avokoa ireo efitrano sy toeram-piasana rehetra teto anivo ny ORTM. Ny paka hatrany amin'ny faritra ny fanatsarana natao ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina hatramin'ny fampitaovana izany ka distrika maherin'ny fitopolo ny sitraka izany hatramin'izao. Tanjona ny hanana haino manjerim-panjakana manaraka ny fenitra. Mitaky famokarana fandaharana maro ilain'ny vahoaka ny fananana foto-drafitrasa tahaka izao sy ireo fitaovana maharaka ny toetrandro. Ny voatra nanaraka izany ihany koa ny tolotra nomeny TVM sy ny RNM ny mpanjifa azy. 70 ankehitriny ny fandaharana misy ato amin'ny TVM. Dingana lehibe vitan'ny televiziona malagasy ny firosoana teo amin'ny sehatry ny numerika na amin'ny famokarana na fampitana ny sary izany. Tamin'ny taona 2024 dia novatsian'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina fitaovana moderna sy numerika ny TVM nafana nanatsara ny sary avy hatrany. Nirosany koa teo amin'ny fanatsarana ny fandarana izay efa nisy. Taorin'izay namokana fandarana vaovao ny TVM izay mifanaraka amin'ny iraka na mission ampanaovina azy dia ny fampalalam-baovao, ny kolontsaina, ny fanabeazana, ny fanatanterahana ny asa-panjakana sy ny asa amin'ny vahoaka na ny service public. Toraka izany koa ny fanatsarana ireo fandaharana nisy tato amin'ny RNM. Hamaly ny filan'ny vahoaka malagasy hatrany ny tanjona. Mbola mitohy ny ezaka ataon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina hanatsarana hatrany ny ORTM. Vina efa mipetraka amin'izao koa ny anana ny ORTM Dom na ny toerana malalaka azo anaovana fampisehoana sy mozea hiraketana ny ela. Fananaova ny mpanao gazetina fanadihadiana manokana ny makasika ny fiainan'ireo olona manana fahasembanana. Sikaritra nandritra ny fankalazana ny andro iray sampirenena ho an'ny sembana fa afaka mamelo teny izy ireo ary mety mahavita zavatra. Voaporofo izany teny amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Njaka Serra Ndrinarsoa, Tantely Andriambelo ary Aja Razafin'ny Piasa. Rehefa omena ny tantsoroka sy ny fanabeazana dia mahazaka tena toy ny olom-pirenena rehetra ny sembana tsy vesatra ho an'ny fiarahamonina akory izy ireny. Mandray an-tagna sy magnampy ireo sembana ny fanjakana izay tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay tanterahan'ny ministeran'ny ponina. Ireo sembana ireo dia olom-pirenena sahala misikana avao koa afaka mivelona amin'izay asa rehetra ohatra antsika ihany koa izy ireo na eo amin'ny asa tanana izay na eo amin'ny informatika isan-karazany ahafahan'ireo sembana mamelona ny tenany. Voaporofo izany tamin'ny fanomezan-tsehatra azy ireo teto amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo. Midika izay fa afaka mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena ny sembana rehefa tsy misy ny sakana apetraka amin'ny fiainan'izy ireo. Rehefa esorina ny sakana dia ho anisan'ny mpandray anjara feno sy mpahazo tombotsoa amin'ny fampandrosoana indrindra fampandrosoana any Madagasikara. Amin'ny fotoana toy izao indrindra no anehoan'ny olona manana fahasembanana fa misy ny azony atao afaka manampy ny olona rehetra, afaka manampy ny fiarahamonina ny olona manana fahasembanana, afaka mandray anjara feno amin'ny fiainam-pirenena, eo amin'ny fiarahamonina, amin'ny fiainan'ny tokantrano
ary afaka manampy sy mahaleo tena mizaka tena samy rery. Noraisin-dramatoa Michel Bavy Angelica Antanana ny famokarana ny rakira ombatsariny ireto sembana naneho ny talentany teto anoloan'ny mpiarabelona ireto. Tsy mora fa mila fandavatena sy faharetana ny manabe sy mitaizana ireo ankizy na ny tanora manana n'izay fahasembanana ara-tsaina izay mpampianatra roa etsy avy amin'ny Association des handicapés mentaux etsy Ambohimirary no ifampizara amintsika atao anatin'ity fanadihadiana ity ny makasika izay. Christian Rakotoarsoa sy Andry Rajaonarvao. Izy no Ravalso Juliette, mpampianatra asa tanana, tsy mpianatra toy ny mpianatra rehetra nefa no ampianarina fa tanora manana fahasembanana ara-tsaina. 17 taona nanabeazana teto amin'ny Association culturelle pour la bienfaisance des handicapés mentaux d'Ambohimirary na ny CBHMA ary efa tena manana traikefa amin'ny fanabeazana ireo tanora ireo. Mampianatra ankizy manana fahasembanana ara-tsaina dia tena sarotra. Fa rehefa vonona ianao dia tsy maintsy mitaky fitiavana, finiavana, faharetana. Ireo zany tsy maintsy takiana amin'ny mpanabe raha tia hampianatra ankizy sembana ara-tsaina no lazaiko satria izay no anatin'ny ampianariko. Ora enina eo isan'andro no iarahan'i Madame Juliette amin'ireto mpianany. Mandritra izay fotoana izay dia arahany tsirairay ireo mpianatra fa tsy misy azo adino. Ny anay mantsy ny ankizy ohatrotony zany tsy mba hoe io dia apetraka fa tsy maintsy raisina tsirairay dia mijery ianao zany hoe teto aho zao nandray anito ohatra hoe 2 minitra dia hivadika etsindray aho zao mba hanjara anitsy fa ireo ankizy ireo koa mahafantatra hoe rehefa tsy tody eo aminy ianao dia madamo tia anaty indray mba jereo. Rehefa misy ny hetsika ataon'ny fikambanana maro samihafa indrindra ireo miasa amin'ny sehatry ny sosialy dia amin'ireny no mampiranty sy mivarotra ny asan-tanany ireto mpianatra ireto ny fikambanana azo antoka ny kalitaon'ny asa vita. Na ny ankizy lahy aza efa misy tafavoaka miasa raisindrimasera manao asa nefa ankizy lahy dia misy koa ny ankizy efa tafavoaka manao asa tena dia nafaly azy zany hoe tao anatin'izay tsy ny asa maina fa misy ny vokatra. Efa nampianatra tamin'ireo sekoly tsotra kosa i Hermamy Ida Stefanie no niofana ho mpampianatra ankizy manana fahasembanana. 10 taona no nanabeazana tato amin'ny CBHMA ary ireo ankizy no raisiny an-tanana amin'izany. Ny fampianarana ato amin'ny ankizy ora manana fahasembanana ny fiainana andavanandro mihitsy no ampianarina azy satria ireo ankizy ireo dia manasa tanana raha misy tsy mahay manasa tanana dia ianao izay mampianatra anao eo zany mampianatra azy manasa tanana miborosy nify ohatra izay zany ilay hoe mampianatra azy ny fiainana andavanandro mihitsy. Izay zany tena voalohany ary izay ihany koa ny tena tanjona hoe mba hananany autonomia mba tsy hanahiran'olona izy rehefa rahatrizay lehibe any. Izay ny tena tanjon'ny centre. Dia faharoa manaraka an'izany amin'ny maha hoe école azy misy ihany koa zany fampianarana ABC le normal reny zany ampianarana azy misy mahay ireo ankizy ireo mahay manoratra an'izany dia arakaraka ny fahaizany eo no ampianaranao azy an'izay izay no mahasarotra ny fampianarana an'ireto ankizy ireto. Tsy misy programa iraisana fa miankina amin'ny ankizy tsirairay no anabeazana sy ampianarana azy. Ianao zany mametraka programa izay hoe programa individuel ho an'ny ankizy. Ianao mahita ny ankizy zany hoe zao ny tokony ampianarina azy satria rehefa raisinao io rehefa ela dia hitanao hoe zao ny tokony manavanana an'izy ity dia iny ny anampianao azy hiposenao azy mba lasalasa azy kokoa amin'izay zavatra ataony. 27 eo ny ankizy beazana ao amin'ny CBHMA Andoharanofotsy sy Ambohimirary. Misy amin'izy ireo no sady mbola mianatra no efa manomboka sahady manana ny asa fivelomany. Alohan'ny idirantsika amin'ny lafim-baovao hafa dia andeha hovakina aminao ity filazana voara ity. Katona amin'ny fafito ny volana desambra izao ny fanjonoana kamba na makamba na orandava na tsitsika na crevette ho an'ny karazam-panjonoana rehetra na industrialy na salantsalana na jono madinika manerana ny faridranomasiny Madagasikara. Antsoina araka izany ireo mpisehatra rehetra voakasika mba hanao fanambarana ny tahiry ananany hatramin'ny 9 desambra 2024 farafatarany ny faha 14 ny volana desambra 2024 avy izao.
Fa mitoetrany ny fandraisana fepetra ho fiarovana amin'ny tsy fiparitany valanaretina COVID-19 eny amin'ny seran'Antsambo ny Toamasina raha ny voalaza ny Talie Jeneraly ny io maraina io nandritra ny fanolorana ireo fitaovana enti-misoroka ny fiparitany valanaretina izay avy amin'ny fitondram-panjakana japonais. Olivier Andriambolomiaja sy Feno Randriamanana. Iamafy ny fepetra ho raisina amin'ireo olona mifamezivezy eto amin'ny seran'Antsambo ny Toamasina. Tsy mbola nahitana trangany seho avy amin'ny ity seran'Antsambo ity raha ny voalaza ny Talie Jeneraly saingy tsy maintsy amafisina ny fepetra ho fiarovana ireo mpiasa. Mbola tsisy zay zany ary azoka amafisina eo ary nefa tsy midika akory zay fa hijanona amin'izay tsika fa vao maika manamafy ny lamina rehetrarehetra izay misy miany ivelany amin'izao fotoana zao anatiny mbola miady ary mbola ataoko hoe mbola tsy afaka miteny mihitsika rehetrarehetra hoe resy ho aretiny ka zay ny mahatonga anay zany mbola mitohy foana ary manome tokoa fa seranana zany tsy maintsy sokatra foana io satria ilaitsika amin'ny fampiotenana ny toe-karena malagasy. Fanamafisana io fepetra io dia manohana amin'ny alalan'ny fampitaovana toy ny fiarovana maro samihafa sy ny fitaovana mifandraika amin'izay ry zareo avy amin'ny fitondram-panjakana japonais tamin'ny alalan'ny JICA. Eo amin'ny vavaon'ny toe-karena kosa indray anisy nanamarika ny Business Forum Régional izay tanterana ao Toliara ny fanaovan-tsony fiara-miasa teo amin'ny Fédération Varatra sy ny Indostria eto Madagasikara miaraka amin'ny EDBM. Marcelia Ravolonjanahary, TVM Toliara. Maro amin'ireo orinasa no misedra olana ao anatin'izao ady amin'ny coronavirus izao ka fanambarana ny hery ho fisandratan'ny faritra sy fampandrosoana ny Madagasikara izao fanamafisana ny fifanaram-piara-miasa eo amin'ny Fédération ny Antenimieran'ny Varatra sy ny Indostria eto Madagasikara sy ny EDBM izao. Ato be da be ny fampiroboroboana ny fiantsona ny mpamatsy vola dia anisan'izany ny fiarahana miasa ao koa ny projet ny EDBM zay manao dématérialisation amin'ny famoronana orinasa anankiray dia any amin'ny CCI zany no anaovana an'izay fanaovana famoahana orinasa eto Madagasikara zay. Pesaka ny zavatra iaraha-miasa hitantsika ny fahatarantsika amin'ny resaka fandraharahana ka dia rariny zany hoe atambatra ny hery mba ahafahantsika mampandroso kokoa ny Madagasikara. Ankoatra ny fanaovan-tsony fifanaraha-piara-miasa dia tafiditra ao anatin'ny fandaram-potoana ny Business Forum Régional ny fifampiresahana eo amin'ny sehatra miankina sy tsy miankina ny lohabary endasy mba hikatsahana ireo hevitra rehetra hampandrosoana ny faritra tsy mandrefana. Eo amin'izay resaka fandrarahana izay taoriany tany amin'ny faritra Androidy ny faritra Vatovavy fitovinany indray noho natanterahany teo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny fametrahana an'ireo tanora mpandraraha eto Madagasikara. Nisy moa ny fidinana ifotony natao hamantarana ny olan'ireo tanora ireo. Kanto Ranaivo Arson sy Faniry Randriamanana. Anisan'ireo fokontany tsy mbola tonga ny herinaratra hatramin'izao eto amin'ny fokontany Ambodorofia commune Fanadiny. 10 taona lasa nefa izay no nahitan'ireo mponina eto amin'ity fokontany ity izany hazavana voalohany ateraky ny herinaratra izany tamin'ny alalan'ny ezaka vitan'ilay tovolahy kely antsoina hoe Jona izay vao 20 taona tamin'izany fotoana. Tsy mba isan'irony tanora na vita fianarana irony i Jona na nianatra manokana fa nanitatra ny fahalalana kely azony tany an-tsekoly fotsiny ihany. Izay fitaovana nisy teo am-pelantanany ihany no nampiasainy na ahafahana azy izao herinaratra izao. Ka ity fivarinan'ny rano avy any anaty tendrombohitra ity no nampiasainy. Raha 1 kilowatt no azo tany am-piandohana dia efa mahatratra 15 kilowatt kosa izany amin'izao fotoana izao. Noho ity tetikasan'ny Jona ity dia niteraka asa maro andreo tanora izany sy namaly amin'ny ampahany etaeta andreo mponina eto an-toerana. Ilainay mihitsy chargena telefona ampiasana amin'ny radio fanely izy mbola tsy mazaka zavatra ngezangeza na hoe subwoofer na télé misy vodiny ireny tsy zakany. Mila pina sy tohana ny tanora toy izao hono Talie Jeneraly misana ny tanora eto Madagasikara. Ny ministera izay manatanteraka amin'izao fotoana izao ny fametrahana ilay fandaran'asa vaovao
antsoina hoe Pôle emploi jeune izay amolavolana ireo taniketsa ny tanora mpanjara. Toa dia manentana ny tanora rehetra tsy akanavaka eto Madagasikara. Sahy mamorona asa fa rehefa manao ianareo na tsy misy ara-tahaka nataony Jonas zao tsy niandry mpamatsy vola izy nefa ny traikefa ao anatiny izay nampitombony nafananao zao rehetrarehetra zao dia ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena dia manohana ara-pitaovana ny tanora tahaka izany. Tanjona ho an'i Jona ny anitatra sy anavory fitaovana mba ahafahany mamatsy herinaratra matanjaka ho an'ireo tokantrano rehetra eto Ambodirovia. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany kosa indray nodimandry omaly ny filoha frantsay teo aloha Valéry Giscard d'Estaing santionany amin'ny tantara nafantarana azy moa ity hoentiny norsora andriamanana amintsika ity. Nodimandry teo amin'ny fa-470 taonany ny filoha frantsay teo aloha Valéry Giscard d'Estaing voalaza fa Covid-19 no nahazo azy. Melohan'izay anefa dia nanamafy ny fianakaviany fa imbetsaka no efa notsaboana momba ny fo. Lany filoha frantsay fahatelo tamin'ny Repoblika fahadimy ny 17 Mey 476 700. Isan'ny filoha tanora indrindra talohan'ny Emmanuel Macron nitondra fanovana teo amin'ny lafiny politika, toe-karena ary sosialy tao anatin'ny fotoana fohy. J'ai compris dans cette campagne que vous souhaitiez le changement politique, économique et social. Nametraka fifanarahana matotra tamin'ny firenena Européenne no afainganiny tamin'izany ny fifandraisana teo amin'ny Frantsay sy ny Alemaina. Isan'ny nipoiran'ny G6 tamin'ny taona 570 sy 700. Niara-nivory taorian'izay i Frantsa, États-Unis, Japon, Allemagne andrefana, Royaume-Uni sy Italia hananganana ny fivondronan'ireo firenendehibe manan-karena maneran-tany dia ny G7. Filoha frantsay voalohany nitsidika ny Algérie, mazava ny iraka miaramila dia ny anafahana ny tanàna ny Kolvizy. Voatsikera tamin'izany ity dian'ny Valéry Giscard d'Estaing ity nambara fa fifandraisana amin'ireo olombitsy mpitondra fanjakana fotsiny ihany. Isan'izany ny fifankazahoany akaiky tamin'ny filohan'ny Centrafrique Jean Bedel Bokassa tamin'ny taona 770 sy 700. Niteraka savorovolo politika ny Rara Diamondra no raisiny tamin'ity filoha centrafricain ity. Mifaragnatreo ny fampalalambavao tamin'ity aligny ity ankasitrahana bevata ny fanarana ao an'izany hatramin'ny farany mbola manome fotoananao amin'ny amaray karan'izio koa veloma tapoko.